Vehivavy 61 taona no voalaza fa nodimandry noho ny tsimokaretina coronavirus androany alarobia. Tao amin'ny hopitaly Morafeno Toamasina no nanaraka fitsaboana ity vehivavy ity. Nanana olana tamin'ny tosi-drà sy taizana diabeta raha ny vaovao nampitan'ny profesora Anta Marie Danielle Vololontiana. Tafakatra 10 araka izany ny isan'ireo namoy ny ainy noho ny areti-mifindra Covid 19 hatramin'ny 19 martsa nanambarana ny fisiany teto Madagasikara. 1162 ny isan'ireo voa marina fa mitondra ny tsimokaretina hatreto ary 296 kosa ireo sitrana. Raha ny androany alarobia dia voalaza fa 24 ireo tranga vaovao voa marina fa mitondra ny tsimokaretina, 22 kosa ireo sitrana. Tsy mbola nifidy izay hisolo toerana an'i Thierry Rakotonarivo ao amin'ny Vaomiera Mahaleotena misahana ny fifidianana indray ny teny anivon'ny Antenimierampirenena androany alarobia. Tapaka ireo nivory teny androany fa hahemotra ny fifidianana mba hahafahan'izy ireo mahafantatra bebe kokoa mikasika ireo mpirotsaka ho fidiana. Tsy mbola voafaritra hatreto ny fotoana hanaovana ny fifidianana. Amin'ny 18 jona ho avy izao no handinika izany ny birao maharitry ny Antenimierampirenena, hoy ny filohany, Christine Razanamahasoa. Efa tonga teny Ivato niatrika ireo solombavambahoaka izy 11 mirahalahy notazomin'ny komity tamin'ireo 17 nametraka ny antontan-taratasy. Fatram-panafody natao hanasitranana mahatratra 1000 sy fatram-panafody mitondra hery fiarovana 1000 no nalain'ny fiaramanidina manokana nalefan'ny fitondram-panjakana Tchadiana androany alarobia tolakandro. Abdoulaye Adam Djerou, mpanolotsaina ara-pahasalaman'ny filoha Tchadiana Idriss Deby no tonga naka izany fatram-panafody aman'alina izany. Nambaran'ity tompon'andraikitra Tchadiana ity ny fahafahampon'izy ireo tamin'ny fampiasana ny Covid Organics ka nahatonga azy ireo niverina naka indray. Tsy nisy nilaza na amidy na omena atao fanomezana toy ny teo aloha na ny solontena Tchadiana na ny minisitry ny raharaham-bahiny malagasy, Jacob Aliva Tehindrazanarivelo izay tonga nanolotra ireo fanafody ireo teny amin'ny seranam-pianamanidina teny Ivato.